Salama daholo e! Izay mbola tsy voarahaba tratry ny taona dia arahabaina ary mirary ny soa rehetra ho antsika mianakavy mandritry ny ity taona 2020 ity. Tsy tafaraka isika tamin'ny réveillon fa ho tafaraka isika. Marina fa efa misy publicité mandeha ihany fa ohatran'ny hoe miavonavona ny tena raha tsy mba miresaka mivantana amintsika eto indray. Misy izany ny fankalazana ny fetin'ny mpifankatia, ny Saint Valentin, ny 14 février, andro zoma, vendredi jeudi, amin'io fotoana io. Iarahantsika ao amin'ny Asia and Africa Hotel Ivato. Amin'ny maha soirée azy moa izany misy ny interprétation ho ataon'ny tarika Njakatiana satria dansant, dansante izany ilay soirée. Soirée dansante izany. Fa ataontsika miavaka amin'ity indray mitoraka ity, indrindra fa ho anareo mpankafy. Mba tsy hitenenako hoe ho betsabetsaka mihitsy le ataon'i Njakatiana ao dia hoy za hoe misy fotoana zany mandritry ny adiny maromaro dia Njakatiana non stop. Fa mazava ho azy mbola mitsaingoka foana koa anatin'le bal iarahantsika ireny. Ka zay, aza adino ny fotoana, amin'ny zoma zao, manomboka amin'ny 9 ora alina ao amin'ny Asia and Africa Hotel Ivato. Dia vonjivonjeo ny toerana fa efa mandeha be izy eo a. Zay izany. Misaotra betsaka, mankasitraka.